ry vahoaka ny Antananarivo sy ny manodidina tonga indray ny fotoam-bavaka lehibe. Nouveau départ, New Beginning, fanompoana vaovao be miaraka amin'ny Jesosy Kristy Tompo amin'ny alatsinainy ho avy zao amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 7 sasany eto amin'ny tranobe ny vahaony oloko André Fanambojanary. Ampianatra anao ny tenako mahakasika ny hoe ahoana no andraisako ny anjara voatendry, anjara fahasoavana, anjara fitahina. Nouveau départ, New Beginning, fanompoana vaovao be miaraka amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Tongava daholo tompoko. Jesosy tena eto amin'ity toerana ity tokoa ianao, tsapa ny fanahiko marina tokoa zany. Jesosy tiako loatra ianao, ary zany ny antony atongavako eto. Maniry andro any mba anjakanao atampoko ato, anjakanao amin'ny fiainako manokana. Andriamanitro, atsangano ny ara-panahiko, vonjeo indray ny fanahiko, aza velao reraka Tompo. Misy fotoana tena reraka, miravoravo tanana, tsy mahavavaka, reraka ny fanahiko. Atanjao a Jesosy, velomin-dray aho, mamindrafo amiko ianao, mamindrafo amiko ianao. Atanjao ny fanahiko Jesosy, ampitoboy ato anatiko ny fahasoavan'Andriamanitra, ampitoboy ato anatiko ny herinao Jesosy, ataovy ato anatiko ny hery ny fifohazam-panahy, lay afo ny fifohazam-panahy, ataovy ato anatiko zany. Fantatry loatra ny teninao fa tahaka ny anambinana ny fanahiko ihany no anambinana amin'ny zavatra rehetra. Atanjao a Jesosy, asanato ny feonao sy ny tananao dia mivavao anatin'izany. Ray malalo ankehitriny dia tafavory eto amin'ity toerana ity zahay. Misy fotoana Tompo mahatsiaro tokoa, mahatsiaro fareragerana, mahatsiaro fahosaosana, kanefa zay miandry anao Jehovah Andriamanitra dia mandroso hery zay miandry anao toy ny voro mahery, miandry anao ary mangeta entanao indrindry. Tompo fo azy izahay, indraindray mavesatra izahay, indraindray mahatsiaro reraka izahay, misy vanim-potoana mahatsiaro osaosa izahay, kanefa Tompo miantso anao amin'ity marain'ity. Aoka vontosanao ny herinao aoka vontosanao ny osotrao aoka vontosanao ny fahasoavanao vontosanao le fitahim-panavy aminao Fanahy masina, inty aho fanahy masina, inty milanao fanahy masina. Mila mahatsapa firaisana aminao amin'izao maraina zao, mila mahatsapa fifandraisana aminao amin'ity andro an'ity Andriamanitro. Miantso anao Jesosy, miantso anao fanahy masina, foazy ny ara-pananay. Atanjao izay Tompo, atanjao izay fanahy masina, ho any amin'iza moa izay, iza no anteranay Tompo. Ianao lay manana ny teny fiainana mandrakizay, ianao lay tompony fanomezam-pahasoavana, ianao manositra anay amin'izany fanomezam-pahasoavana zany. Ary tsay ato anatiko izany fahasoavan'Andriamanitra izany, ary tsay ato anatiko izany fanomezam-pahasoavana avy any an-danitra izany. Aidino ato anatiko izany fanomezam-pahasoavana avy aminao zany Jesosy. Zavela ho rendremana Jesosy, azavela toritory Jesosy, araka ny teny soratra masina manao hoe ankehitriny dia ora tokony foazanareo, ora tokony foazanay zao, ora tokony foazanay zao, ora tokony foazanay zao. Fa ankehitriny ny andro famonjenanay dia akaiky kokoa noho ny tamin'ny andro voaninonay. Akaiky zany andro ny famonjeny zany, akaiky ny ora ny famonjeny. Noho izany Tompo miantso anao foazinao Andriamanitra, foazinao Jesosy. Atanjao indray Jesosy, milanao loatra ny fanahiko ato anatiko ato, milanao ny amiko ray manontolo, milanao ny fanahiko manontolo, milanao ny ato anatiko ray manontolo Jesosy, milanao ny momba rehetra Jesosy. Mila ny fanahy masina, manira anao fatratra indrindra fanahy masina. Mila mahatsapa anao zay fanahy masina, mila mahatsapa fifandraisana aminao. Tsy
teo reradreraka izany, na ny fanahinay, na ny sainay, na ny fonay, na ny vatanay. Mandray hery ara-pana vaovao avy aminao Jehovah Tompo, mandray ositra vaovao avy aminao Andriamanitra, mandray fananganam-piainana vaovao avy aminao Jesosy. Misaotra indrindra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Andao mahazo toerantsika tompoko a. Manona ny fiadanan'ny Tompo a ho anao izay tonga eto amin'ity andro soanio ity a, hianatra mahakasika ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra isika. Ny zavatra resana amintsika eto moa dia mahasoa anao foana, mahasoa ny fanahinao a, mahasoa ny tenanao manontolo, ny zavatra izay fampiresantsika ara-tsoratra masina. Jakoba toko faharoa Jakoba toko faharoa ny andininy fa 17 sy ny manaraka. Jakoba toko faharoa dia ny andininy fa 17 toy izao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Inona moa no soa azo rahalajo? Raha misy milaza fa manam-pinoana izy, nefa tsy mananasa. Ny finoana va mahavonjy azy? Raha misy rahalahy nanabavy tsy manan-kitafy sady tsy manan-kohanina isan'andro, ka misy aminareo manao aminy hoe mandehana amin'ny fiadanana, mamindro, mifokisa, kanefa tsy omenareo azy tsy inona izay tandrifiny ho an'ny tenany. Inona moa no soa azo amin'izany? Ary mba toy izany koa ny finoana, raha tsy misy asa dia maty mihitsy. Bakitsika ty amin'ny boky ny Ohabolana toko 7 toko 7 aloha zay vao ny toko 7 Ohabolana toko 7. Ohabolana toko 7 ny andininy 7 toy izao nivaky ny teny manao hoe: aza mamina ny soa amin'izay tokony homena azy, raha azo ny tananao atao ihany. Aza mamina ny soa amin'izay tokony homena azy, raha azo ny tananao atao ihany. Aza manao amin'ny namanao hoe mandehana ka vindray fa rahampitsy no homeko kanefa manana ihany ianao. Aza mamorona sain-dratsy hoenty mamelona manao saingy mitoetra mahatoky eo aminao izy. Ohabolana toko 7 dia toy izao ny vaky ny teny soratra masina amin'ny anaran'i Jesosy, ny andininy 17. Izay miantra ny malahelo dia mampisambotra any Jehovah, ary izay nomeny dia honerany kosa. Izay miantra ny malahelo dia mampisambotra any Jehovah, ary izay nomeny dia honerany kosa. Raha mety ianao dia mba hiteka ho an'ny tompontsika ao anatin'izany andalan-tsoratra masina izany. Aleluia. Na tsika tsiraray avy matotonga eto dia misy zavatra mba hiritsika eo anatrehan'Andriamanitra, ary anisan'ny tena tonom-bavaka lehibe miverimberina eo am-bavan'ny kristianina rehefa mivavaka sy miresaka amin'Andriamanitra dia momba n'io resaka fitahian'Andriamanitra io. Miresaka fitahian'Andriamanitra. Raha mangataka tsodrana amina mpanompon'Andriamanitra anankiray, na olona anankiray ny mpino, na olona tsotra, dia ny ao am-pony sy ny ao amin'ny eritreriny dia ny mba ho tahian'ny tompo, mba ho lasa lavitra eo amin'ny fiainana. Marina sa tsy marina?
matoy ianao mivoaka ny trano dia hitady vola dia ny ao am-ponao dia maniry ianao mba ho tahian'Andriamanitra. Be dia be izay fanalahidy efa nomena antsika teto izay a, ary ireny fanalahidy efa nomen'Andriamanitra antsika ireny dia efa avy zato eny amin'izao ny fiainantsika tsiraray avy reto. Izany efa miteny aminao androany a, ny fanalahidy izay omen'Andriamanitra anao etondray dia mbola mpiakatra misimisy kokoa ny fiainanao a manomboka amin'ity andro anio ity. Alleluia, alleluia. Misy fotoantsika rehefa miasa na manompo an'Andriamanitra ohatran'izao dia mifantoka bebe kokoa amin'ny tenantsika, mifantoka bebe kokoa hoe ny fiainako Jesosy, ny momba Jesosy. Tsy dia mieritreritra ny hafa loatra tsika manao hoe ny fiainan'ny ranona Jesosy, fiainan'ny leolao ohatran'izao, fa ny fiainako Jesosy, ny tokantranoko Jesosy, ny fiainam-pitiavako Jesosy, ny kolazin'ny janako Jesosy, ny asako Jesosy, ny vola ao anatin'ny paosiko Jesosy. Ao amin'ny tenantsika foana tsika no mifantoka. Fa eto a misy zavatra anankiray tian'Andriamanitra mba hojerenao androany. Ity zavatra resako aminao ity dia fanalahidy ho anao fa tsy fanalahidy ho an'ny olona hafa. Tena ho anao mihitsy. Ozy ny soratra masina. Ny 5:10 Jakoba. Raha misy rahalahy na anabavy tsy manan-kitafy sady tsy manana ny kohanina isan'andro, ka misy aminareo manao aminy hoe mandehana amin'ny fiadanana, io zany le miteny manao hoe fiadanana, mamindroa mivokisa, kanefa tsy omenareo azy tsina izay tandrifiny ho an'ny tenany, inona moa ny soa azonareo amin'izany? Zany hoe misy olona ao amin'Andriamanitra, ao amin'ny Tompo, na eny amin'ny fiarahamonina, indrindrandrindra ao anatin'ny fianakavianao, dia ianao rehefa manantona azy dia ozy ianao manao hoe fiadanana. Ozy le anabavy anankiray izay, shalom. Natany shalom mandray ny azy, fiadanana daholo moa ny hevitra izany. Ny pasteur Serge mivady indray moa rehefa meo anaminy tsika izy, pasteur Serge, peace to you, peace to you. Fiadanana daholo ny hevitra izany rehetrarehetra izany. Kanefa ozy ny Baiboly, io olona itenenanao hoe peace to you io, shalom io, mandehana ny fiadanana mamindroa mivokisa io, sady tsy manana ny kohanina, tsy manana lamba hotafiana, inona moa ny soa azonao amin'izany? Ozy izy ny Baiboly. Zany hoe misy toerana tian'Andriamanitra hipetrahanao, dia toerana anankiray tian'Andriamanitra ianao mba hitsinjo ny hafa, mba hijery ny hafa, mba halahelo ny hafa. Alleluia, alleluia. Manana ihany ianao izy ny Baiboly, misy ihany ao aminao, kanefa ny teny aloky ny vavanao dia fiadanana. Tahiny Tompo anenareo, fa tsy mba mahafoy azy ianao, na dia zavatra kely monja azy, tsy mba manome azy ianao, fa fihinana ao amin'ny tananao, kanefa tadiora lasa nabavy. Ozy ny tenin'Andriamanitra diso fantatsika loatra. Asan'ny apôstôly 2:5-7. Mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Mahasambatra kokoa ny manome noho ny, zany hoe iza zany sambatra kokoa, raha samy sambatra izy anankiroa, le manome ny sambatra kokoa, fa le manome fotsiny mampifieritsaina kokoa. Izy mahasambatra fa maninona? Mampifieritsaina. Zay. Tsy soa azonao raha tsy manao an'izany ianao. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Eo ny Galatiana 5:9 eo ao ambadika eo, aty alohan'ny bokin'ny Jakoba no misy an'izany. Galatiana 5:9. Teo zany soratra masina eo amin'ny 5:4, indrasy mbola tsy hitany azy zany a. 5:7 sy 10.
Ary aza mba ketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika fa ny fotoan'andro no ijinjatsika ratsy rerakitsika fa araky ny ananantsika andro anaovana dia aoka isika hanao soa amin'ny olona rehetra indrindra fa amin'ny mpianakavy finoana. Alleluia. Aza mba ketraka amin'ny fanaovan-tsoa fa amin'ny fotoan'andro ijinjatsika ratsy rerakitsika fa araka ny ananantsika andro anaovana dia aoka isika hanao soa indrindra fa mpianakavin'ny finoana. Alleluia. Indrindra fa mpianakavin'ny finoana zany hoe raha hanao soa ianao dia afaka manao soa amin'ny olona rehetra fa indrindra ozy baiboly amin'ny mpianakavin'ny finoana zany hoe ny piraitam-poanao ao amin'ny tompo jereo fa sao dia misy malahelo, jereo fa sao dia misy osaosa, jereo fa sao dia misy tsy mihinan-kanina. Reny le tena hita hoe manompo an'Andriamanitra reny fa tsy le mpisoloky koa. Alleluia. Reny le tena manompo an'Andriamanitra. Zay le dikany hoe mpianakavin'ny finoana. Dikany hoe mpianakavin'ny finoana tsy olona mijorojoro, tsy tia mihaino toriteny, tsy tia olona tsy tia mivavaka, fa olona mivavaka mpanompo an'Andriamanitra. Hitanao fa mba miezaka izy, mba tena tery izy manompo an'Andriamanitra kanefa osaosa ihany ny fiainany. Dia ozy izy ny baiboly aza reraka manao soa amin'ireny olona ireny ianao, indrindra ireny mpianakavin'ny finoana ireny. Antony fa nalahidin'ny fitahian'Andriamanitra ho anao zany satria mahasambatra koa ny manome noho ny mandray. Alleluia. Mahasambatra koa ny manome noho ny mandray. Ao amin'ny boky ny ohabolana nyvakitsika teo iny azavaiko kely ty teny ty sao dia misy tsy mahazo. Ohabolana toko 7:20. Ohabolana toko 7:20 izay miantra ny malahelo dia mampisambotra amin'ny Jehova ary izay nomeny dia onerany be. Alleluia. Izay miantra ny malahelo izy dia maninona? Mampisambotra ny Jehova. Dika hoe le malahelo resan'ny baiboly eto tsy le malahelo ny dom-pahoriana akory. Tsy izay loatra le hevitra le teny eto le hoe malahelo ny dom-pahoriana na hoe malahelo fa ny lozan'olo tiana. Dia maninona ianao zany ohatra malimalika kely kanariny ako. Tsy izay le malahelo izay ny resahana eto. Fa le malahelo resan'ny baiboly eto dia olona sahirana ara-pivelomana, olona mahantra. Olona mivavaka izy fa sahirana. Ary olona ao am-piangonana ihany izy fa mahantra. Dia ozy ny soratra masina izay manome ho an'ny malahelo dia maninona ozy? Mampisambotra an Jehova. Zany hoe itsika za tsy miteny anao hoe mindrasa manan-karena vao manao an'izany, fa matsiaro ianao mba tahian'Andriamanitra, mba tsy dia mangataka aman'olona ianao, mba nomen'Andriamanitra tombony noho ny amin'ny hafa ianao, fitahiana noho ny amin'ny hafa. Io moa ry havana tsy fantatra mihitsy ny fitondran'ny tompo hoe fa maninona ny misy olona sokadan'Andriamanitra kokoa dia misy olona nefa ohatra ny mba miezaka ihany fa eo foana tsy afaka mihitsy Andriamanitra ny mahalala. Fa na eo ny fiainanao na tena misokadana kokoa ianao dia zao ny volazan'ny tenin'Andriamanitra manomeza ho an'ny malahelo fa zay manome ho an'ny malahelo mampisambotra ho an'i Jehova. Alleluia. Dikan'izany koa tsy hoe anararoatra ny sasany dia hoe anatria andao anao malahelo ary ratsy be zany toeran'ny malahelo zany andao rangatena anao malahelo fa nafitatra le toriteny tao fa mampisambotra an'i Jehova hono kareo ray tanàna reo no manome antsika tafavoaka tsika ory malahelo ho anao zay malahelo tonga eto amin'ity toerana ity aza mety ho tenenina hoe malahelo ianao fa ianao ihany koa dia nosoran'Andriamanitra ho fitahiana ho an'ny hafa ianao. Nahoana ianao nijanona eo amin'ny toeran'ny olona malahelo, na eo amin'ny toeran'ny olona sahirana, na eo amin'ny toeran'ny olona mahantra? Misy anjara fitahiana ho anao ao amin'i Jesosy. Esorin'Andriamanitra eo amin'ny toeran'io ianao dia apetraka Andriamanitra ao amin'ny toeran'ny olona manome ihany koa. Alleluia. Lazao ny avakaikinao za tsy malahelohelonao zany. Alleluia. Nataony tompo-panome ianao fa tsy olona malahelo. Reny le olona malahelo reny tsy mamontsy an'ity fitoam-bavaka maraina ity. Tsy
tonga eto ry zareo. Fa rehefa hitanao izy dia ampiaro ny tenin'Andriamanitra. Hoe araka ilay tenin'Andriamanitra ny renesinay dia mampisambotra ho manome ho an'i Jehovah izay, manome ho anareo zahay, zany dia omeo arak'izay vitanao izy. Omeo arak'izay vitanao izy. Ato amin'ny bokin'ny Deutéronomia ato omeko anao toy ny andalatsoratra masiny tony mba hovakianao ihany koa rehefa any an-trano any. Deutéronomie 5:20. Na dia lalàn'i Mosesy azy tony dia hovakiana ihany. 5:20. Ny andininy fahafito. Deutéronomie 5:20 andininy fahafito. Raha misy malahelo ny rahalanao ao an-tanànanao anankiray amin'ny tanao izay omeny Jehovah Andriamanitra ao anao, dia aza manamafy ny fonao na manakombona ny tananao. Aza manamafy ny fonao izy na manakombona ny tananao amin'ny rahalanao izay malahelo. Fa sokafy tsara amin'ny tananao. Mahafinaritra anie zany. Ka ampisambory izay ilainy arak'izay mahory azy. Mitandray mafandrao isy hevin-dratsy ao am-ponao, manao hoe antongotra ny taona fahafito dia ny taom-pahafahana. Ary ho ratsy fijery ny rahalanao malahelo ianao ka tsy manome azy akory, ary hitarahina amin'ny Jehovah hiampanganao izy, ka dia ho fahotanao anao izany. Omeo tokoa izy. Ary eo ka tsy alahelo ny fonao raha manome azy, satria izany zavatra izany no hita iny Jehovah Andriamanitra ao anao amin'ny asanao rehetra sy amin'izay rehetra ataon'ny tananao. Tia andiny faraka ambin'ny folo tiny nahagaga. Fa ny tany tsy ilaozan'olona malahelo. Koa izany no andidiko anao hoe sokafy tsara amin'ny rahalanao ny tananao dia amin'ny malahelo sy ny mahantra eo amin'ny tananao. Aleluia. Sokafy tsara amin'ny tananao satria ny tany tsy ilaozan'olona malahelo. Manana tombony lehibe ianao raha tsy isan'ny olona mahantra sy malahelo. Fa eto ambonin'ny tany araka ny volazan'ny Baiboly dia tsy ilaozan'olona malahelo eto, fa misy olona malahelo foana. Kanefa hozy ny Baiboly, sokafy tsara ny tananao. Aleluia. Aleluia. Dia omeo arak'izay tokony omena azy izy. Zay ny anankiray zay. Zavatra iray faharoa ho resantsika. Ato amin'ny Korintianina voalohany 7. Korintianina voalohany 7. Ny andininy fahafito. Toy izao ny vaka amin'ny teny. Iza no mandeha manafika ka movelona amin'ny arenan'ny tenany. Iza no manontany-boaloboka ka tsy mihinana ny vokatra. Ary iza no miandro Andriamanosy ka tsy mihinana ny rononony. Moa araka ny fihevitry ny olona va no itenenako izany, sa ny lalàna mba milaza izany koa, fa voasoratra eo amin'ny lalàn'i Mosesy hoe aza manakombona ny vavan'ny omby mively vary. Vakitsika ilay Galatiana 5 teo ny andininy 1 dia izy fantatsika loatra manao hoe na dia fahitsika aza izy dia iverenantsika ilay Galatiana 5 ny andininy 1 ho ny soratra masina manao hoe aoka izay ampianarina amin'ny teny mba hafoy zavatsoa ho an'izay mampianatra. Aleluia. Fanalahidin'ny fahasoavana sy ny fitahin'Andriamanitra ty zavatra resako aminao ty enonareo tsara. Rehefa nampianatra Paoly ny fiangonana tany Korinto, nampianatra ny apôstôly Paoly eto amin'ity fiangonana ity, eto amin'ity Galatiana ity, dia nitory filazany tsara izy, nanambara ny tenin'Andriamanitra izy. Mariako tsara fa ny apôstôly Paoly tamin'ny fotoana io dia nijoro vavolombelona mihitsy. Fa i Paoly apôstôly tsy mamaky tratra ny fiangonana. Manino izy? Tsy dia tia mitaraina amin'ny olona. Ny elan'ny Paoly mihitsy zany toetra hoe mitaraina aman'olona zany Ny elan'ny Paoly zany toetra hoe mangatakataka amin'ny fiangonana sy mangataka aman'olona zany
Ary nisy fotoana izy nampianatra mihitsy tamin'izany fotoana izany manao hoe mba tsy havakitra ny fiangonana dia niasa tamin'ny tanany folo izy. Nandeha niasa mihitsy ingarainy. Sao izy dia ny fahefanay no anakana ny filazantsara ny Kristy. Nefa na izany nampianatra ihany izy, tsy dia nole amin'ny tenany loatra. Fa nampianarin'ny apôstôly Paoly mba ho fitahiana ho an'ny fiangonana. Amen. Ireo hevitra izao tena anankiroa ireo mitovy ihany manao hoe aza manakombona ny vavan'ny omby ny velivary. Ianareo izay nampianarina ny teny mahafoza zavatsoa ho an'ny mpampianatra. Hitanareo a, raha misy zavatra tokony mba mahatery anao rehefa ny tokantrano ianao, dia manokana fotoana mba hivavahana ho an'ny fitoriana ny filazantsara, dia mivavaha ho an'ny mpitory-teny. Misy andraikitra lehibe mihitsy tsy avy amintsika, na ndray tsy vitantsika. Na ndray ianao maheno mpanompon'Andriamanitra hoe miady mivady hony, dia ozy ianao tsy arakaraka ny zavatra tory mihitsy ny fiainana. Fa ianao ngafa nivavaka ho an'ny mpitory-teny iny, saraka ho le pastera ohatran'izao, raha tsy fitondran-tena, tsisy fahamasinana. Nefa ianao tsy mivavaka ho azy na indray mandeha aza, na dia mba nifonao azy aza tsy nataonao. Misy fotoana le pastera na inonao feo, nisy zavatra ohatran'izao no nahazo azy, efa napoziko. Raha iny toetra ny mihitsy ny fomba firaisana iny tsy maintsy efara amin'izay iny ho aho, dia io izy io izy ianao. Fagainao fa nivavaka ho azy. Mba nahafohy fotoana ve anao nivavahana ho an'ny mpanompon'Andriamanitra io? Za milaza amintsika, fitahiana ho anao ny fivavahanao ho an'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray. Alleluia, alleluia. Mivavaha ho an'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray, mivavaha ho an'ny mpanompon'Andriamanitra mitoro filazantsara. Za milaza aminao, hitahian'Andriamanitra anao zany. Za mpivavaka ho an'ny mpitoro filazantsara, mivavaka ho an'ny mpitoro filazantsara. Reny mpitoro filazantsara fantatra any ampitan-dranomasina reny. Tompo, misy an'izany mpanompon'Andriamanitra ohatran'izao any Amerika, any Nigeria, any Afrika Atsimo. Za tsy mahalala azy voto-kevitra ijoroany fa dia zao mpanomponao fotsiny izy ny fantatro. Vavaka ho azy mba ho ampiasainao izy, mba ataonao ohatran'izao sy ohatran'izao izy. Dia mivavaka ho azy dia hitako hoe hitahian'Andriamanitra azy izy, lasa mahery rehefa mivavaka ho an'ilay mpanompon'Andriamanitra any ivelany. Alleluia. Dia avy eo indray mivavaka ho an'ny mpitoro filazantsara eto Madagasikara. Laniko tsy enjery mihitsy mpitoro filazantsara eto Madagasikara. Misy an'izao ary amin'ny faritra atsimo, misy an'izao ary ananina ary, any amin'ny faritra Moronmany, misy mpanompon'Andriamanitra ohatran'izao, misy ohatran'izao sy ohatran'izao. Ianao le miteny manao inona ny ataoko pastera mba ananako faharetana mivavaka, dia zany efa tantaraiky aminao zany. Dia ento mivavaka tsiraray izy, misy ray alina izy dia ento mivavaka tsiraray. Alleluia. Fa maharitra ho azy ianao. Ary ianao mivavaka ho an'ny mpanompon'Andriamanitra ao anatin'izany, lasa sady feno fanahy masina ianao. Alleluia. Raha ozy ianao hoe tsy hitako izay vavaka atao, zany efa toroko anao zany. Vavaka ho an'ny pastera rany, vavaka ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rany, vavaka ho an'ny vadana, satria ny vadana dia kizitim-belona, ny vadana ohatran'izao. Tiavan-tanana ho an'ny tompo. Zany no ataonao zany. Hitahian'Andriamanitra anao zany. Rehefa manisy soa mpanompon'Andriamanitra anao, hitahian'ny tompo anao zany. Fahazadonoana ihany koa, fa ozy izy ny Baiboly, ianareo izay nampianarina ny teny mahafoza zavatsoa ny mpampianatra. Tany Baipasy tamin'ny sabotsy teo nitory an'izany. Ny ato amin'ny trano fivavahana vaon'ny oloko dia tsy tokony misy mpanompon'Andriamanitra mangatangataka izany ato. Tsisy pastera zany mangataka hoe ranabavy rahalahy, mivola rahalahy, mivola rahalahy fa tena sahirana be. Tsy misy an'izany ato, lazaony ao aminao hoe tsisy an'izany ato hoe. Alleluia. Sady tsy misy mpanompon'Andriamanitra mangataka ato no tsy misy mpanompon'Andriamanitra manataka. Alleluia. Raha ohatra ianao manao délivrance, tsisy vola aloha. Raha misy mitakitaky vola aminao zany manao hoe ty ianao ty misy tombany kely malazy ty dia misy koto maditra 700 000 manao an'io. Tsisy maimaimpona, zenazy maimaimpona dia mizara maimaimpona. Tsisy vola aloha. Alleluia. Zahay raha mitory ny tenin'Andriamanitra aminao eto, tsisy vola aloha anao zany.
raha manao fanatitra ho an'ny tompontsika tenin'Andriamanitra, zany tenin'Andriamanitra ohatran'le antaontsika hivavaka mandohalika, dia tenin'Andriamanitra mitovy amin'izany dia manao an'io tsika. Tsy fandraisana anjaranao io. Aleloia. Raha miresaka fahafolo-karena sy fanatitra tsy fandraisana anjara, fa fahamarinana ny tenin'Andriamanitra zany. Aleloia. Raha makany anatin'ny tokantranonao ny mpanompon'Andriamanitra anankiray, tsy karamanao lehany ihany hoe makany ny mpanompon'Andriamanitra dia angataka vola, tsy mangataka izany ny mpanompon'Andriamanitra ato. Fa saingy izao hozy izy ny baiboly, zay zao le toeran'ny mpanompon'Andriamanitra, fa ny toeranao koa dia ity. Ianao izay nampianarina ny teny, mahafoza zavatsoa ho an'ny mpampianatra. Aza manakombona ny vavan'ny omby mivelo. Hitanao zao ohatra ve le pastera makany aminao, asainao izy ianao ny ambodimita no mipetraka, dia mandeha tongotra izy makany ohatra tsisy frais, na mandeha bus. Ianao nefa makany amin'ny dokotera mahafoy taxi nareo mianakavy, tonga dia 200 000 amin'le misy an'le rahalahy zay rehefa manakana taxi izy tsy miady varotra fa tonga dia avany ny taxi. Mitsofoka izy aloha dia ao mahita ny hoe ohatrinona amin'izay. Aleloia. Fa rehefa hivavaka ny olona tsy mahafoy an'izany izy, tsy mahafoy an'izany. Raha makany amin'ny dadarabe ny fianakaviana miray saina tsara, raha makany amin'ny hôpitaly miray saina tsara, fa dia misy dia lazaiko aminao, tsika sady tokony mahalala ny tokony ataontsika no manao ny tokony ataontsika. Ny vavaka ao anao le mpanompon'Andriamanitra sitrana tamin'ny aretinao ianao, na dia tsy mitaky vola azy izy, na dia tsy mangataka azy izy, dia ny toerana misy anao amin'izay fotoana izay, toy izy ny baiboly manao hoe ianareo izay mba nampianarina ny teny, mba mahafoza zavatsoa ny mpampianatra. Aza manakombona ny vavan'ny omby ny velivary, mba manaova soa amin'ilay mpanompon'Andriamanitra. Aleloia. Lazao ny ao akaikinao mba manaova soa amin'ny zareo reny e. Aleloia. Nzay mandeha nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray nirahako, ndanao pastera dia mitondra moto, lasa le rahalahy any akaiky ny vato any, dia nandeha izy. Rehefa tany akaiky ny vato tany, délivrance zany pastera, adiny roa sasany zany fampitolona tamin'le devoly tao, adiny roa sasany, afaka le olona. Verina avany le ranamana le pastera, lany lasantsy izy avany vato, nanosika moto, tsy olazaiko le adresy fa tonga dia fatany avy any nanosika moto ny akatranaka aty. Le fianakaviana be deaibe, olona be deaibe, tsy mba nanomena dia lasantsina 25 000 aza. Reraka le mpanompon'Andriamanitra manosika moto, reraka ny vatany dia zao ny ao an-tsainy manaraka, tsy hoany tsony. Dia rehefa ny rahanao izy dia zao ny tena, tena tsy tonga any pastera fa reraka le manosika moto. Le fanan'olona sy tiako ihany fa za koa tsy maintsy mijery ny tenako fa maty lazao ny akaikinao manaova ny tokony atao dia mahalala ny tokony atao. Aleloia. Manaova soa amin'ireny mpanompon'Andriamanitra ireny. Misy aminao ny tahin'ny tompo noho ny amin'ny fampianarany, noho ny amin'ny vavaka nataony, noho ny amin'ny tsodrany nataony, noho ny amin'ny na dia ny tanana mifandray fotsiny iny azy, mety misy aminao no tahin'Andriamanitra noho ny amin'izany rehetrarehetra zany. Aleloia. Aleloia. Ianareo izay nampianarina ny teny, manaova zava-tsy ho an'ny mpampianatra. Ataovy zany fa hitahin'ny tompo anao zany. Ary raha manao an'izany anefany, efa nazavaiko foana, raha manao an'izany aza mitsetsetra mihitsy hoe ry zao misy ohatran'ny tsy misolo costara, ry zany no tokony homena. Tsy resaka mitsetsetra, tsy resaka mampalahelo. Za raha mampalahelo anao za memenanao an'izany mihitsy, aza mifampalaheloheloelo zany. Aleloia. Ary mampalahelo mihitsy izy, mampalahelo. Misy mpanompon'Andriamanitra ohatrany mampalahelo, mampalahelo. Tsy resaka mampalahelo fa resaka baiboly. Aleloia. Tsisy dirany mampalahelo. Aleloia. So anao mieritreritra manao mampalahelo izy satria tamin'ny 5 izy nitoka teo, mampalahelo izy satria tsy matory amin'ny alina, mampalahelo mihitsy izy. Tsisy resaka mampalahelonao zany eto. Fa ny zavatra resahan'ny baiboly eto, ianareo izay nampianarina ny teny, mahafoza zavatsoa ny mpampianatra. Tenin'Andriamanitra zany dia zany ny marina. Mity hafantanana ho an'i Jesosy.
Aleluia, aleluia. Zany ny teny soratra masina tamin'ny ozy Andriamanitra tamin'ny Abrahama. I Abrahama fantatra Andriamanitra fa tena mpanompon'Andriamanitra. Dia ozy Andriamanitra, ho tahina zay manisy soa anao. Maninona ozy? Zay manisy soa io mpanompon'Andriamanitra io, satria olony fahasoavana ihany koa ny Abrahama. Dia ho tahina zay manisy soa an'io. Aleluia. Ary zay manisy soa ny taranak'i Abrahama, ho tahin'Andriamanitra. Zany ny hitako ato anatin'ny Baiboly, anisan'ny fanalahidiny fitahin'Andriamanitra. Anisan'ny fanalahidiny fitahin'Andriamanitra. Asa efa nisy fotoana nijoroana vavolombelona teto makasika ny pasteur tahina kely. Lo averiko ty fijoroana vavolombelona ty fa mamy be. Tahina kely le botabota kely zay izy. Dia i tahina kely io, pasteur tahina kely, rehefa mivavaka manao délivrance, tsisy fantatra ny feoany. Predika izy. Voaka ihany io devoly io. Devoly malala an'le feo. Fatany ihany io may izy. Ianao miainy tsy malala ny miteniny, dia ampianarina miteny izy. Tahina, tenena moramora. Efa mesaka pasteur, efa mesaka. Dia nisy olona nivavahany. Nivavaka pasteur tahina kely ho an'le olona. Sitrana le olona satria aretina ratsy be nazy an'le olona. Dia avy eo io olona io lasa mipetraka tany ampitan-dranomasina. Aleluia. Dia Andriamanitra mihitsy nandidy ny olona io manao hoe, ianao mila mifandray amin'ny tahina ianao. Dia mamatsy vola ho an'ny pasteur tahina kely mianakavy foana le olona isambolana. I tahina moa zany raha jerenao ety ivelany, dia ozy ianao tongotongotreo ve mba pastery raha mijery ivelany fa misy osotra ao anatiny. Misy osotra ao anatiny. Aleluia. Tany velany tany le olona, dia nandefa vola ho an'ny tahina foana. Nandefa vola ho an'ny tahina. Dia zao zavatra nahagaga. Tahin'Andriamanitra le olona sady salama tsara. Pasteur tahina koa, pasteur tsotsotra kely mampalahelo koa ilay zany mijery zany. Nanangana trano iarainy. Navita trano misy rihana roa izy. Aleluia. Dia zao, taty aoriana, tsy nalefan'le olona tany amin'ny tahina tsony le vola. Tsy nalefany tany amin'ny tahina tsony fa navily lalana, nalefany tany amin'ny pasteur Bogosy. Navily any amin'le Bogosy, le be ranomanitra mahafinaritra be, le vao mandalo eo akaiky ianao dia tsara zany fofony zany. Nangaya pasteur tahina kely, fa nangaya izy fa le osotra tao anatiny tao ihany. No volana vitsivitsy taty aoriana, nanomboka nikorosofahana le olona. Potitra le fiainan'le olona tany ampitan-dranomasina tany, tsy nandeha amin'ny laoniny intsony. Dia avy any izy no niantso amin'ny pasteur tahina kely indray. Pasteur tahina, mifona aminao fa naviliko lalana le zavatra efa tokony nomenanao, nataoko any amina olona ohatra zao olo malaza, pasteur malaza be eto Madagasikara fa tsy tia lala amin'ny pasteur tahina, potitra. Iny vao nifona tamin'ny pasteur tahina. Ka amin'ny pasteur tahina moa tonga dia aleluia, amin'ny satra Jesosy, amin'izany. Aleluia. Zavatra tiako resahana aminao dia hoe, ny zavatra nataonao hanampanopin'Andriamanitra anankiray tsy nataonao hanampanopin'Andriamanitra, fa tena nataonao fifandraisanao amin'Andriamanitra, ary fanalahidiny fitahin'Andriamanitra ho an'ny fiainanao zany. Aleluia. Aleluia. Zay mahatonga ana miteny anao hoe misy fotoana zaho fatoko amin'ny teny anao, vao ozy ianao manao inona raha mahatonga an'ity blocazeko ty, inona mahatonga an'ity sakatsakany ty, sao dia adinonao fa misy olona tokony namafazanao, misy olona tokony nasianao soa, kanefa tsy nataonao zany. Dia nandray mikatsikatso, ianao variana manao délivrance, miala amin'ny blocage, fanany fanotrano, trosatrosa lavide, miala ho anareo. Tsy mety miala zareo satria tsy mahatonga tsy miala. Ianao misy olona tokony hifandraisanao, misy mpanompon'Andriamanitra nifandraisanao, adinonao izy. Zao
hevitra anao any Andriamanitra, hitanao any Andriamanitra, ampatsiahanao ny raha izay tokony ataonao any Jesosy. Aleloia, aleloia. Ianareo izay nampianarina ny teny mahafoza zava-tsoa ho an'ny mpampianatra. Aleloia. Ataovy zany fa mahasoa anao zany. Eritreretinareo hoe raha mahazo vola ianao 40 miliara, tsofoko rano ianao azo zany. Ilainao zany. Na ho avy rariva ary ny tompo ilainao zany. Aleloia. Misy rahalahy zay tsy mahazo valim-bavaka mihitsy izy. Dia rehefa resanao million maromaro sy miliara maromaro dia zao ny teniny. Manimba toe-panahy zany ka. Tsy mahazo valim-bavaka izy dia vao resanao miliara. Ohatran'ny manimba toe-panahy be zany zavatra zany ka. Zany ve animba toe-panahy? Raha tahin'Andriamanitra ianao toe-panahy ina no simba amin'izany. Za ve tahin'Andriamanitra ianao tahin'Andriamanitra dia ho simba ve ny toe-panahiko? Aleloia, aleloia. Fa raha tonga eo aminao zany mahafoza zava-tsoa ho an'ny mpampianatra. Aleloia. Rehefa resantsika eto mandrakariva hoe mahafoza zava-tsoa ho an'Andriamanitra, me raha miasa amin'Andriamanitra fa ny resany eto androany mahafoza zava-tsoa ho an'izay nampianatra anao. Aleloia. Okizay, mbo hitsangatsika. Asarato ny tananao amin'izay zao teny zao. Jesosy misaotra anao indrindra ny amin'izany fampianarana zany. Mampatsiahy indray Jesosy ny fanomezam-pahasoavana izay napetraka ao ato anatiko. Andriamanitra, Andriamanitra ianao, ampianaro ny sitraponao aho, ampianaro ny teninao aho, ataovy pakatoy ny teninao aho, fa tsy ho mpiainy fotsiny ihany fa tena pakatoy ny tenin'Andriamanitra. Iainako ny teninao Tompo, iainako ny sitraponao Jesosy. Tsy atao andalo fotsiny ato anatiko zany fa manomboka iainako zany, iverenako zany. Toizantsika zany vavaka zany amin'izao fotoana izao. Ry vahoaka ny Antananarivo sy ny manodidina, tonga indray ny fotoam-bavaka lehibe. Nouveau départ, New Beginning, fanompoana vaovao be miaraka amin'ny Jesosy Kristy Tompo amin'ny alatsinainy ho avy zao amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 7 sasany eto amin'ny trano ben'ny vahaony oloko André Fanambojanary. Ampianatra anao ny tenako mahakasika ny hoe ahoana no andraisako ny anjara voatendry, anjara fahasoavana, anjara fitahina. Nouveau départ, New Beginning, fanompoana vaovao be miaraka amin'ny Jesosy Kristy Tompo. Tongava daholo tompoko.